Nanomboka androany fifantenana voalohany andreo kandida isolotenana Antananarivo amin'ny fifaninanana kopikole. Mbola hitoram-pitso moa izany fifantenana izany. Ho kandida filoham-pirenena amin'ny fifidianana amin'ny 8/12 Marc Ravalomanana raha ny fanambarana nataony androany nandritra ny fionany tamin'ireo mpanaradi azy teny lafy. Ny antso fivoriana tsy ara-potoana manomboka ny talata izao ho an'ny antenimiera-pirenena sy ny antenimieran-doholona ny filakevitry ny minisitra ny tanterahana androany. Anisan'ny hodinihana mandritra izany ny volavolan-dalàna feno fampiavana pirenena sy ny volavolan-dalàna momba ny asa fanaovan-gazety. Miaringitra ny alany atsinanana na dia ny any amin'ireo alarovany toy ny ao maro mizahan-dasy be azy. Nisy arak'izany ny fanohanana ara-bola avy amin'ny fikambanana tsy miankina mitetina 3,500 € ho fiarovana ny ity ala ity. Manatitra ny arabo indray toko lasy toko vavy ary manasanao ihany koa hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Mahakasika ny fifaninanana kopikole no isantarantsika ny vaovao amin'ny ity hariva ity. Nanomboka androany ny fifanintenana voalohany an'ireo kandida isolotena an'Antananarivo amin'ny fifaninanana kopikole. Mbola hitoram-piso izany. Afaka tonga ety amin'ny fobe toerany TV Plus ety Vanjambohitso ireo te hanatrika ny kastina mivantana. Arao ny ampahany tamin'ny fifanintenana androany. Vao maraina dia farakitra olona dia ety amin'ny fobetoerany TV Plus ety Vanjambohitso. Akoatra ireo kandida nandray anjara tamin'ny kastina, tonga maro ihany koa ireo tonga nanotrona. Hipok'olona ny efitrano lehibe nanatanterahana ny fifantenana. Efa niomana tao anatin'ny fotoana ely ireo kandida nandray anjara androany raha ny nambaran'izy ireo. Kopikole Dadilova. Anahoana ny fanomanana? Fanomanana efa nisinisy ihany fa dimo fanomanana dia hita eo ihany. Nisy investissement manokana avy eo ny amin'ny akanjo na ohatra izany? Le izy tsy maintsy misy investissement kely foana fa mbola tsy misy hoe investissement ngeza be ohatra nahoana izany. Ho an'ity androany ity izao akanjo firy eo no manana hoe niovaova akanjo impiry? Indray foana satria kastina ira ray ihany raha natao amin'ity dia ray ihany no manana izany. Fihinana fandozana fitiavagna tsy azo ariagna nany mora nany sarotra. Kopikole Tadikoatry. Ny tena hirany safidiana zany hira telo, de zany hoe ny hira voalohany aloha zany efa nomanina tsara satria efa vonina. Kopikole Jonialide. Raha ny fanomanana aloha de na ara-pivavahana zany na araka universel amin'izao tontolo zao de efa mba atao hoe ohatra mpanao baolina efa mbo tsara omana ihany efa na nitaizatena tsara. Deviens comme les toits car dans tes mains je meurs chaque soir mais je veux partager autre chose que l'amour dans ton œil entendre la bulle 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 me souffle tout écrit. Nafana ihany koa ny ambiance atao anatin'ny efitrano nanatanterahana ny fifantenana. Mbola hitoram-pitso ny fifantenana eto Antananarivo. Ireto indray ny laharana Andray Anjara, Rampitso Alahady, laharana 51 hatramin'ny 100, 251 hatramin'ny 299, 351 hatramin'ny 399, 551 hatramin'ny 599, 651 hatramin'ny 699. Amin'ny fito ora no fotoana fahatongavan'ny mpifaninana ety amin'ny TV Plus Madagasikara. Afaka tonga ety Vanjambohitso izay rehetra maniry ny anotrona ny kastina. Ivadika amin'ny pejin'ny politika isika. Ho kandida filoham-pirenena amin'ny fifidianana amin'ny 8/12 Marc Ravalomanana raha ny fanambarana nataony androany nandritra ny fionany tamin'ireo mpanaradi azy dia tsy lafy. Ny andry ny fifidianana ny antoko tima hoy ny filohany. Ametraka paikady vaovao ihany koa ny antoko tima hiatrehana ny fifidianana amin'ny taona 8/12. Nanatrika izany mampitiana Andrembolola sy Omega Ranaivotsonina. Tena faly mahita anareo. Faly aho hoe aminareo a satria vahoaka endy ary vahoaka tsy mety ambakaina na koa tololana zavatra tsy marina.
Nandritra ny fiainanandroany teo amin'ny antokotima ity no nanome izany mpitantana ny antokotima ireo toromarika vaovao ampiasain'ny antoko. Anisan'izany ny fanamafisana ny rafitra ny fotony sy ny fomba fitarihana vaovao any amin'ny faritra. Tsy maintsy miomana mantsy ny antoko indrindra amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 8:28. Ny zava-misy, ny zavatra iainana ankehitriny a dia izao hitantsika izao. Milaza miara-mahita ny tena raha miteny hoe mikatso ny firenena, sahirana ny vahoaka malagasy, mandry tsy lavo loha ny mpifanolo-bodirindrina. Noho izany dia tsy maintsy mandray andraikitra isika. Tsika tsy mpanakorotana, araka ny lazain'ny filoha-marika Ravalomanana teo, sanatry koa isika tsy mpanongam-panjakana. Sanatry fa ny ataotsika de miandry ny fifidianana amin'ny pomba demokratika, satria tsika matoky teny fa mbola tian'ny olona ny filoha-marika Ravalomanana. Ray zay. Faharoan'izay, matoky teny sika fa mbola matanjaka ny antokotimy. Tsy hanongam-panjakana ny antokotima fa hiandry ny fifidianana ara-demokratika. Ho kandida ihany koa ny filoha teo aloha rano ny ambarany. Tena andray anjara fa lazaiko to re na hatrany Amerika, na hatrany Eropa, na hatrany Chine, na hatrany Inde, hatrany Afrika ndrindry malala daholo fa tena irotsaka. Ho kandida amin'ny 2000 tena asa na de tsy fantatro na 2000 na 2000 fa de kandida e zay. Nahatonga solotena tamin'ny fionambe voalohany niaraka tamin'ny filoham-panorona ny antokotima eny taona teoriana androany ireo rafitra isanjokajiny any amin'ny faritra. Mbola amin'izay pejy ny politika izay atranjy, ny antso fivoriana tsy ara-potoana manomboka ny alatsainy izao ho an'ny antenimiera-pirenena sy ny antenimieran-doholona ny filakevitry ny minisitra nytanterahana androany. Hodiniana mandritra izany ny volavolan-dalàna feno fampiavana pirenena, ny volavolan-dalàna momba ny asa fanaovan-gazety ary ny volavolan-dalàna ho fananganana fitsarana manokana ny tsy fanarahan-dalàna ara-toekarena sy ny hetra. Mbola hodiniana ihany koa ny volavolan-dalàna mikasika ny fandrindrana sy ny fomba fiasan'ny fitsinjaram-pahefana ary ny fitantanam-bolan'izy ireo. Eo ihany koa ny volavolan-dalàna ho fanovana sy famenoana ny lalàna feny fahazoana ny zo-pirenena dia hodiniana eny amin'ny antenimiera-pirenena. Mariana fa amin'ny alatsinainy avy izao no hanomboka izay fivoriana tsy ara-potoana izay fa tsy ny talata akory. Tondresaka fandarana adihevitra arantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny Radio Plus isaky ny alahady amin'ny 8:00 alina, famerenana talata amin'ny 4:00 maraina sy ny sabotsy amin'ny 5:00. Arak'izany dia ho arahantsika rahampitso toy ny mahazatra amin'ny 8:00 alina eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny Radio Plus 100.2 FM ny fandarana Dondresaka. Hoentina ao anatin'ny fandaharana sy iaraha miresaka amin'ireo vahiny ihany koa moa ny vaovaon'ny songadina tamin'n'ity herinandro ity. Ho tohizantsika ny vaovao, mila mafisina ny fahaizan'ny mpitantana eny anivon'ny kaomina hoy ny Prime Ministra hiadiana amin'ny fahantrana. Tsy mifanandrify ny fampiofanana apetrakaireo mpiara-mombinantoka iraisam-pirenena eny anivon'ny kaomina ka tsy mampahomby ny fampitomboana ny fahaizan'ireo mpiasan'ny kaomina hoy ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana. Ametraka fepetra vaovao araka izany ny mpiara-miombinantoka sy ny INDDL ary ny ministeran'ny atitanjy mahakasika ny fampiofanana ny mpitantana ny kaomina. Misaina Ralambondrainy sy Rivotra Andrianarizonina. Samy manome fiofanana arak'izay fantany ny mpiara-miombinantoka ara-teknika sy ara-bola ka tsy mampamombo ny fampitomboana fahaizana ireo mpitantana kaomina hoy ny Prime Ministra. Arakaraka ny fampitomboana ny fahaizan'ny mpitantana eny anivon'ny kaomina nefa no ampahomby ny ady amin'ny fanitrana ranonambarany. Betsaka ireo mpiara-miombinantoka miaraka amin'ny fitondram-panjakana mamokatra an'ireny fitaovana ireny entina anofanana an'ireny tompona andraikitra eo anivon'ny vondrom-bahoaka ara-pahefana, nefa indraindray mifanipaka ny zavatra vokarina zany ary indraindray mifanipaka amin'ny lalàna manan-kery mihitsy. Donc mba hisoroana amin'izay zany mba hahatonga isiny fahombiazana misimisy kokoa zany
eo amin'ireny ben'ny tanàna ireny, satria ilaina zany ny fanomezana le traikefa an'ireny ben'ny tanàna ireny, irena ilaina ny fanomezana fiofana anazy a. Dia naka fanampahan-kevitra zany ny ministeran'ny atitany sy ara-pahefana zany a, nampivondrona zany ny hery a, nanasa ireo mpiranombonantoka ireo zany a mba hampitovy ny tady dokanga, mba hitovy zany a na ny zavatra vokarina na ny fanofanana zay omena andreny ben'ny tanàna ireny zany a. Ireo komina manivohitra sy lavitry ny renivohitra no kininy voalohany ao anatin'ny titetika asa ity hoy ny prime ministra, samy manana ny olana sy hidraina mantsy ny komina arakaraka ny habeny. Tafiditra ao anatin'ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana ny fepetra fanamafisana ny fahaizan'ny mpitantana eny anivon'ny komina, nosokafan'ny prime ministra androany ny atrikasa mahakasika ny fanamafisam-pahaizan'ny komina eo amin'ny sehatry ny vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana. Eo amin'ny pejin'ny tontolo iainana miaringitra ny alany atsinanana na dia ny any amin'ireo alarovana toy ny ao maro mizahan-dasibe azy, ny fitombonin'ny filandro mponina amin'ny arina fandrehatra sy ny kitay no antony mahatonga izany raha nitatra ireo fikambanana miasa any an-toerana. Nisy araka izany ny fanohanana ara-bola avy amin'ny fikambanana tsy miankina mitentina 3,000 sy 6,000 euro ho fiarovana ny alany maro mizaha ao an-dasibe. Tatra ny vaovao mamitina Andrimolola sy Omega Ranefjaona. Mahatratra 800,000 hektara ny velaran'ny tany misy ny alarovana maro mizahan-dasibe, mandidina ny 200,000 amin'izao ireo mponina ny an-toerana izay saika miaina amin'ny fitrandrana ala ny ankamaroany. Atahorana ny hasimba tanteraka ny alany maro mizaha raha toka mitoy ny fitrandrana amin'izao fotoana izao. Ampiasain'ny olona hoarina fandrehana na kitay mantsy ny ala misy any an-toerana. Antony sy ny tetika asa ahafahana miaro ny maro mizaha ao an-dasibe. Mitentina 63,000 euro na 1,000,000,000 raimbilanja. Izany dia ataonay voalohany indrindra hiarovana ny alany maro mizaha mihitsy a, satria maro ireo zava-tsoa izay atao anatin'ity alany maro mizaha ity izay misy velaratany a 800,000 hektara. Dia mbola misy biby ary ala zava-maniry be dabe zany eo mbola tehirizina. Ankoatra ny fiarovana ny tontolo iainana, misy ihany koa ny tetika asa mikasika ny fahasalamana, fanamboarana fotodrafitrasa fidiovana sy fanadiovana ary fametrahana panneau solaire ho an'ny komina. Vonina hiara-hiasa amintsika amin'ny lafiny rehetra ny firenena sinoa raha nambarany masovoan'i Madagasikara any Chine nandritra ny fanamariana ny fetim-pirenena tany Pekin. Mbola misy anefa ny sakana tsy mampandeha ny fiaraha-miasan'ny firenena roa tonta hoihatra ny Victor Sikoun masovoan'i Madagasikara any Chine. Niarana namarika ny 5,550 taona ny iverenana ny fahaleovantenan'i Madagasikara tany Pekin Chine ny Malagasy monina any an-toerana. Tonga nanatrika ny lanonana ihany koa ireo sinoa sy ny masovoan'ny Chine teto Madagasikara teo aloha. Tatra ny Tsipriana izay sora barjona. Inona no tonga ny hoe androany 5,000 no anamariana ny fetin'ny fahaleovantena Madagasikara, satria tsy manamarika ary tsy manao fety ny alahady ihany koa ary zareo aty a Chine, ary izay no nahatonga ny hoe naroso iray andro ny fanamariana ny nazon'ny fahaleovantena Madagasikara ny iverenan'ny fahaleovantena Madagasikara raha ny maromarina kokoa. Raha ny fandaharam-potoana ao amin'ity androany ity dia izy ny fitaovam-pivavahana iray sampinoana iarahan'ireo malagasy rehetra, mbola ato amin'ny masovon'ny Madagasikara ihany ny aoriana zay kosa, dia izy ny kabary zay ho ataon'ny masovoan'i Madagasikara monina sy miasa aty Chine eto amin'ny renivohitra Pekin, dia Victor Sikoun izany, ary aoriana zay kosa ny alina moa zany ary maromara kokoa, dia izy ny nofokena mitam-pihavanana zany hoe ny sakafo mampiavaka ny malagasy sy ny sakafo avy any Madagasikara no hohanina sy fizarana ato amin'n'ity masovoan' ity, ary arahana alim-pandizana ihany koa izany rehetra izany. Fitoam-pivavahana fony nanokafana ny fanamariana ny fetim-pirenena tany Pekin ny 5,250 lasa teo. Ireo mpianatra sy ny malagasy monina any Chine no niara-nankalaza ny fetim-pirenena teo amin'ny masovoan'i Madagasikara ao Pekin. Mbola mitohy hatrany ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tonta na dia mbola misy ihany ny sakana madinika amin'ny tsy ahafahana manatanteraka ny fifanakalozana eo amin'ny firenena roa tonta hoy ny masovoan'i Madagasikara any Chine Victor Sikoun. Dia anisany olona mankasitraka mankateny
amin'ny Madagasikara ary vonim-piasa amin'ny Madagasikara dia afa-tsika indray mandeha indray mafy dia mafy azareo. Isany nanatrika ny lanonana nandritra ny fanamariana ny fahenina amin'ny 15 taona niverina fahaleovantena amin'ny Madagasikara ihany koa ny masovon'ny Chine ny asa teto Madagasikara Yang Min nanambara fa na efa tsy aty Madagasikara intsony aza ny tenany dia mbola vonona ny hiara-hiasa amin'ny Malagasy hatrany. J'ai déjà pris la fin de ma mission comme ambassadeur au Madagascar il y a 4 mois. Mais ça n'empêche pas que je suis toujours un ami de Madagascar. Sakafo Malagasy no fampizarana teto nandritra ny lanonana ary nisy ihany koa ny fanentanana nataon'ny Tarika Tropical Music monina any Chine. Nofaranana tamin'ny alim-pandihizana ny fankalazana ny fetim-pirenena tany Pékin tamin'ny ity taona ity. Vadika amin'ny pejin'ny toekarena isika, azo anaovana arina fandrehitra ny bamboo na ny volo, tsy atahorana horingana ny akora fototra ho an'ireo mpanao charbon any atoerana noho ny bamboo vetivety dia maniry. Ny fametrahana fotodrafitra safahana mampiofana ireo mponina iroso amin'ny fanodinina ireo bamboo no entiny tetika asa prosperi mamelona ity sehatra ity ampidibola betsaka ho an'ny toekarena. Fanadiadiny Mikera Andriambonilaza eo amin'ny sarin'ny Megarana Efitsonina. Tsendroponina any amin'ny faritra Tsinanana no mamadika ny bamboo fampidiram-bola ho azy ireo raha ny nambaran'ny mpandrindra iraisam-paritry ny tetikasa prosperi any amin'ny faritra Tsinanana. Afaka mampidibola betsaka ho an'ny faritra Tsinanana sy ny faritra Analanjorofo anefa ny bamboo no ity volo ity vokatra any amin'io faritra io. Sady fampidiram-bola ihany koa anefa no fiarovana ny tontolo iainana ny bamboo no izy azo asolo ny azo anaovana charbon no sady azona tombony ambony kokoa. Ny bamboo zany dia mety ho fidiram-bola tsara indrindra ho an'ireo mpamokatra ambany volo. Ankoatr'izay moa amin'ny asany koa amin'ny resaka fiarovana tontolo iainana, fantatsika fa amin'ny faritra iny zany dia besaka lay ataosika hoe mpanimba ny ala no ny antony maro samihafa, na eo amin'ny fanamboarana charbon zany, na fanamboarana zavatra hafa, na ny fantarana toerana fambolena. Fa ity bamboo ity kosa zany no ampiverina indray zany rehefa fantatry ny olona tsara ilay izy fa tena mampidibola eo amin'ny tokantranony dia ampiverina tsara zany an'io resaka fiarovana tontolo iainana. Nosoniavina androany ny fanaraha-mpiara-miasa eo amin'ny tetikasa prosperi sy ny orinasa tsy miankina iray amin'ny fametrahana fotodrafitra sanampiny ireo mpanao asa tanana amin'ny fampiroboroboana ny fambolena bamboo. Vaovao ny sosialy, voasokajo tena sahirana ny 17% ndreo mponina eny amin'ny faritra ivy eto andrenivohitra raha ny antontanisa navoaka andreo fikambanana tsy miankina miasa eny atoerana. Tsy manana ny fahafahana miaina araka ny tokony ho izy ireo mponina voasokajo tena sahirana ireo. Endrika isehoany izany tsy fananana asa na antom-pivelomana maharitra. Anoroana ireo fianakaviana sahirana ireo ny lalana ahafahan'izy ireo manana antom-pivelomana no antony nametrahana ny tetikasa fanohanana ny fiariana ara-tsosialin'ny mponina sahirana eto Antananarivo renivohitra. Amin'itiana Andriambololona sy Arifidy Rakotomanala. Miaina tsy zarizary avokoa ireo 17% mpony amin'ny faritra iva voasokajo tena sahirana ireo. Tsy manana trano fonena mifanaraka misa ny fianakaviana, tsy manana sakafo sahaza isan'andro ary tsy manana fidiram-bola mipetraka akory raha ny fanazavandreo fikambanana ara-tsosialy miasa amin'ireo faritra iva eto andrenivohitra. Sakana tsy afahana izy ireo mivoatra ihany koa anefa ny tsy fahaizana taratasy ny tsy fahafantaran'ireo lalana tokony arahina. Misy any amin'ireo faritra iva zay iasany se forsy ny kolohaina olona marobe sahirana, tena sahirana zay tsy afaka midioka ny zony amin'ny lafiny ara ekonomika sy sosialy na ny tena maromanina kokoa, dia tsy malala ny lalana tokony alehany entiny hanatsarana bebe kokoa ny fari-piainany. Dia natsangana le CIO na cellule d'information et d'orientation, izy io zany dia entina anapiana an'ireo olonreo, entina hitantanana an'ireo olonreo mba alala hoe aiza ny sehatra tokony alehany mba ahafahany mahita asa.
Tafapetraka araka izany hitetika asa fanoanana ny fiarianara sosialy n'ireo olona tena sahirana eto Antananarivo renivohitra. Izy ny fanoanana arakevitra ho androponina mikasika ireo seham-piariana mifanaraka amin'ny filan'izy ireo. Hitarika amin'ny fahafahana izy ireo mahazo famatsiambolana ny seham-piariana safidiny ihany koa ny fanantanterana ny hitetika asa. Fokontany misy raika amin'ny 50% eto Antananarivo renivohitra no iasany hitetika asa izay toana ny vondrona eropeanina avola. Efa tao anatin'ny iray volana no tapaka ny lalana mampitoyana ny sana amin'anjanahary raha nambaran'ny mponina ny ozaka avokoa ireo mpavenandrafitra ny lalana. Voatery miodina any Ampasapito noho izany ireo mponina sy ireo mpampiasa ity lalana ity. Ity farany anefa no any lalamanitsy mampihena ny fitohanan'ny fiara hatrany Ambomirary ka hatreny Ampasapito. Ho famerenana indray fampiasana ny lalana eny an-toerana nanao tsipaipaika ireo mponina amin'ny fokontany na ny sanasoavim-bahoaka entina nanamboarana azy. Tahatry ny vaovao eo misaron'ny fetrandriamananjara. Efa heritaona no vita ny lalana mihitra eo akaiky ny mety eo Ampasapito ary mamakivaky ny fokontany na ny sanasoavim-bahoaka. Ity lalana ity no ampiasain'ny mponina sy ireo mitsoaka ny fitohanan'ny fiara avy any Mahazo sy Ambomirary. Potika tanteraka nefa ny lalana amin'izao ary efa tao anatin'ny iray volana no tsy azo nodiavina intsony. Tsy maintsy nandray andraikitra zany izay mponina eto amin'ny faritra eto amin'ity fokontany ity zany a nanisana soavim-bahoaka dia izay mponina nanisana soavim-bahoaka no mendraikitra manontolo a ny fanamboarana azy io atreto aloha dia ny fizakanan'io zany dia nisambaravarana isatokantrano eto izay no manao ny tsipaipaika izay nifilazantsika azy any amin'nymanamboatra an'io. Nanomboka tamin'ity herinandro ity ny fanamboarana ity ampahan-dalana simba ity ary ny mponina ihany no manan-karama ireo mpanamboatra azy. Afaka tapa-bolana no vita ny fanamboarana ary afaka andehanan'ny fiara indray ny ampahan-dalana simba. Eo amin'ny vaovao ny fahasalamana tsy mahasahana anisan'ny marary miditra amin'ny sampana vonjitaitra amin'ny hôpitaly be filatanana ny seza fitondrana marary na ny fauteuil roulant misy ao an-toerana. Mahatratratra any amin'ny 80 isan'andro anefa ny marary raisiny ity sampana vonjitaitra ity. Ho fanatsarana ny fandraisana an-tanana ny marary nahazo fauteuil roulant miisa roa ny hôpitaly be filatanana. Tahatry ny vaovao misary ny fetrandriamananjara. Fitaovana anisan'ny miasa indrindra ao amin'ny sampana vonjitaitra ao amin'ny hôpitaly be filatanana ny seza fanosehana ny marary. Raha vao migadona ao an-toerana mantsy ny marary iray dia eo no hanaovana amin'ny fanadihadiana momba ny aretina na tranga mahazo azy. Atreto anefa, seza fanosehana marary efatra monja no andraisana ireo marary efa mahatratratra any amin'ny 80 isan'andro ao an-toerana. Antony nanomezana ny hôpitaly seza fanosehana marary vaovao. Amin'ny kapobeny aloha dia mifanaraka amin'ny trano ny aben'ny trano ny isan'ny fauteuil ato satria misy anaky efatra izy teo. Na izanajany ary a ny marary amin'ny miara-tonga ato dia mahatratratra any amin'ny 8 dia azo lazaina zany fa tsy maharaka ny fauteuil ary isaorana indrindra ny mpanome ny malala tanana amin'ny fanampiana toy izao. Ary mbola misy ary olona hafa na fikambanana hafa mbola mikasa ny anome dia raisina tanandroa izy ireny satria sarobidy eo amin'ny lafiny fitsaboana ny marary izany zavatra izany. Anisan'ny fitaovana mbola ilaina ao amin'ny sampana vonjitaitra ihany koa ny vovosy ny alkaol entana andraisana ny tanana andireo marary avy amin'ny fianakaviana tena sahirana sy ireo olona maratra mafy hoy ny mpitsabo ao an-toerana. Iatsika ara-panatanjahantena toy ny efa fanao isan-taona no entiny Otivy Tanàha ampionana ireo mpitantana sy teknisianina iny anivon'ireo maso ivoa misa 70 ao anatin'ny Otivy Tanàha sy manerana nosy. Izy ireo ihany no mikarakara ny hetsika mandritra ny andian'ny fahenina amin'ity taona ity. Tsy misy ifandraisany amin'ny Otivy hafa manerana nosy izany. Tatreny vaovao eo amin'ny sariny Ivrasata. 50 taona izao no efa nitsanganan'ny Otivy Tanàha izay efa ahitana maso ivoa 70 manerana ny Madagasikara. Miditra amin'ny andian'ny fahenina kosa ny hetsika ara-panatanjahantena teny amin'ny ety taona ity. Maso ivoa miisa 30 no mahatonga solotena. Ny Otivy Tanàha moa no mikarakara ny hetsika ny Otivy izay tsisy fandraisany amin'ireo Otivy any ivelan'ny Antananarivo mihitsy raha ny fanazavana. Tena marina mihitsy hoe Otivy Tanàha no resahana. Ny antony a dia satria araka ny voalazanao teo misy enina ny rafitra fandraharaham-bola madinika eto Madagasikara izay mitondra ny anarana hoe Otivy.
indraindray afangaro ny olona zany zavatra zany a, ary raha sanatria misy olana any amin'ny toerana hafa any a, dia manjary lasa manana fiantraikany ratsy aty amin'ny izay mandeha tsara sy manana fahasalamana ilay izy any, dia izay ny tena tiana anindrina zany a ampivoatra an'izay le hoe otivy tanàna zay. Raha ny marina ny otivy tanàna zany a efa 5 taona mahery no fisiny, fa raha ny hetsika ara-panatanjahantena dia amin'ny taona fahaenina isika amin'izao fotoana izao. Taranja efatra no hifaninanana mandritra n'ity andihan'ny fahaenina ity, ahitana ny football, ny volleyball, ny tsipika netbe, ny basketball. Misokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ity tournoi inter-agence karakarain'ny otivy Antananarivo ity. Tapitra ny vaovao amin'izao alina izao aza donoana fa hoarahanao aoriany ny fampalalam-baovao ny fandarana ny aty aminay, aorian'izay kosa ny fisarihana amin'ny teleloto, ary aorian'izay manarahanao ny famaranana ny kopikopikole izay nitanterahana tao Mahajanga. Tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray mandrapitavaritopo kilasy topoko avy.